Fanady eo kosa ny krizy izay lalovan'ny firenena dia tsy fa manohitra ny fandraharana sy ny asa mba hampiroborobo ny sehatry ny fivarotana ny fiara ny GECAM na ny groupement des concessionnaires automobiles de Madagascar. Arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana mahakasika an'izay. Raha 10 sy 4 hatramin'ny 5 fiara vaovao isan-taona no lafo tamin'ny taona valo sy 2 dia manodidina ny 10 sy 2 hatramin'ny 3 eo ny fiara vaovao misy mividy eto amintsika isan-taona ankehitriny raha ny fanamariana izay noentin'ny solitenan'ny GECAM na ny groupement des concessionnaires automobiles de Madagascar. Mahatratra ray alina kosa ireo fiara misy mividy isan-taona fa ny 70 hatramin'ny 570 isan-jato ny tsena dia saika lasan'ireo fiara efa niasa na ny voiture d'occasion avokoa. Miezaka hatrany ny ahamatsiana ny sehatry ny fivarotana fiara ny GECAM izay ahitana mpikambana 7 amin'izao fotoana izao ka tafiditra anatin'izay ny fikarakarana ny hetsika salon de l'auto andian'ny faha-5 izay ho tanterahana eny amin'ny CCI Vato ny faha-3 hatramin'ny faha-4 ny volana Oktobra raha ny fanazavana izay noentina Andriamatoa Goulam Razali filohan'ny GECAM nandrisy ny fionana tamin'ny mpampalala vaovao teny Akorondrano androany. Ny Telma no mpanohana ofisialy an'izany hetsika izany. Manohana ny salon de l'auto Telma satria fatatsika tsara fa fotoana iona ny olona maro be ireo mpankafy ny automobile dia ataontsika hoe na succès foana le événement dia mahafinaritra ny Telma zany ny ataontsika hoe manolotra ho an'ny mpanjifa na ny entreprise zany na olon-tsotra an'ireo tolotrany ao moa ny telefona ao ny fandoavam-bola ny vola indrindra fa ny fibre satria rehefa mitentsika hoe fiara dia mitentsika hoe afainganam-pandeha dia mieritreritra avy hatrany momba ny connexion internet omeny Telma ary amin'izao fotoana izao dia efa mivoatra be mihitsy ny ataontsika hoe amin'ny lafin'ny fiara zany mampiasa ny teknôlôjia dia Telma dia mitondra ny larana voalohany raha hoe mpandraraha amin'ny resaka fifandraisan-davitra eo amin'ny lafin'ny ara-teknôlôjia izany. Ny Total kosa no mpiara-miombonantoka. Amin'ny volana Oktobra dia hiara-iasa amin'ny GECAM ny Total amin'ny salon de l'auto ho hitan'ny mpanjifa eo zany ny ireo vokatra avy amin'ny Total mikasika ny fiarakodia. Heverina fa hitondra ainga vao indray ho an'ny sehatry ny fivarotana fiara izany hetsika izany. Raha ny vinavina dia tokony hiakatra 30 isan-jato ny isan'ireo mpandray anjara ary tombo 20 isan-jato kosa ny isan'ireo mpitsidika ny hetsika izay ahitana zava-baovao maro mikasika ny fiara.